Rehefa miresaka fifidianantsika dia misy ny fampelezan-kevitra, ary ao anatin'ny fampelezan-kevitra dia misy ny fampiasam-bola ataon'ireo kandida isan'isany entina andresena lahatra ireo mpifidy ny tondra ny fomba fijerena mahakasika ny vola ampiasaina ao anatin'ny fampelezan-kevitra izay indrindra. Ary ny tompona andraikitra voalohany eo anivon'ny Samifin ny hevitra izay noentiny moa zany mahakasika ny famatsiana ny vola eo anivon'ireny antoko politika samihafa ireny, ary nambarany eo teo anivon'ny Samifin izay fa tokony hanana akaonty eny anivon'ny banky avokoa ny antoko politika tsirairay avy. Ho an'ny Samifin dia fanoizana ny asa izay nampiandranketina azy dia mikasika ny ady amin'ny famotsim-bola sy ny ady amin'ny famatsiana ny fampiroroana. Tsy azo ditsita kosa nefa ny mety fandraisana famatsiana fampelezan-kevitra, famatsiana rarahana antoko politika amina vola izay tsy voatero madio daholo no ny andohany. Ka noho izay dia ny nataon'ny Samifin voalohany aloha dia niara-ny asa foana amin'ny ireo rafitra rehetra izay manana andraikitra, isan'izay ny senia dia fiarah-miasa tamin'ny senia tamin'ny fotoana nijerena ny volavolana lalàna ka ny fifidianana. Fiarah-miasa ihany koa amin'ireo rafi-panjakana isan-tsokajy izay mifanometanana amin'izay, ary mbola manohy an'izay hatramin'izao zany ny Samifin mba handrindra ny fomba fiasa. Ny anjaranay dia manolo-kevitra foana inona ny fepetra entina miala zany amina fidiran'ny vola maloto, amin'ny vola amina fandikan-dalàna ao anatin'ny raharaham-pifidianana na mikasika famatsiana fampelezan-kevitra. Ny anankiray ohatra dia zahay dia nivohy ary mbola hanamafy an'izay hoe tokony ho atao mifanaraka amin'ny lalàna mikasika ny famotsim-bola, ny lalàna mikasika ny fifidianana indrindrandrindra ny eo amin'ny famatsiana zany ny rarahana antoko politika sy ny fampelezan-kevitra. Raha ao anatin'ny hitantsika tsara fa raha ao anatin'ny lalàna mikasika ny famotsim-bola dia ny vola zany izay mihoatra ny folo tapitrisany dia tokony mandalo amin'ny banky. Mifanaraka amin'izay zany raha ny tokony ho izy dia tokony anana kaonty ny antoko politika, tokony anana kaonty zany ny antoko politika. Rehefa mijery nefa antsika ny lalam-pifidianana dia somary misy mahasamy hafa azy kely, satria raha tsy diso dia tsy voatery azo ny atao zany manokatra kaonty. Ny lalàna indray zany miteny hoe tokony anana kaonty, satria tsy mihina hoe latsaka amin'ny folo tapitrisa ny vola mety hoentina mamatsy fampelezan-kevitra. Tokony io zany tokony anana kaonty ireo dia ino no ahitana hoe avy aiza ny vola, atao inona ny vola, nampiasaina amin'izay daholo ve ilay vola.